Raha vao Desmond no resahana amiko an, dia izaho izany mba miteny hoe raha nisy olona nahay baolina teto Madagasikara hoe poste dix angamba raha izaho no mahasahy milaza hoe izy anisan'ny voalohany. Anazy tena football football complet ny anazy a, na tongotra anazy du pied a, na ny feinte a, na jeu de tete a, na couloir a, na tout zany ao aminy daholo zany le fepetra ilaina amin'ny baolina kitra nefa ny amin'izao fotoana izao zany vitsy ny olona manana an'izany. Complet zany ny ataon'ny Rangahy hoe manana manana tena manana fahaizana izy, nanana tsika nanana anazy. Olo iny tena olo mahay, ny fahaizana aminazy izay attaquant manome baoly à mille mètres près, non mille mètres na aloha na devant na une deux izy zany partout hainy aby. Ny zavatra ohatr'izao matetika zany le mahatonga le miteny hoe ny baolina kitra no amin'izao fotoana izao ohatran'io dia noho ny olona ohatran'itony. Tamin'ny lalao tany Cameroun ireny izy efa nahazo Cameroun ange izy e, fa tsy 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 nandeha izy fa ireo nijanona teto izany e, efa nisy koa tao La Réunion naka anazy a, fa tena nijanona teto foana izy fa zay, ny haiko izany ny vazaha e.